Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Bijouterie, vidéo la ménage flou, Manuel Chanan. Ireo loteny mbovao. Ny fikasana anongam-panjakana sy ny amerina ny Madagasikara ao anatin'ny krizy indray izao no mampalaza ny mapara ny team ny AFP ary ny mitsangana ara-malagasy milaza fa manana vahaolana ho an'ny firenena izy ireo raha tonga eo amin'ny fitondrana tsy misy ady hevitra momba ny vinam-piarahamonina izay hitakin'ny fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika eto amin'ny firenena. Ilana ady hevitra sy fotoana malalaka ny fandiniana ny tetibolam-panjakana 7/12 ny fampandrosoana ny tatsaha sy ny fitandrona ny fandriam-pahalemana ny sosialim-bahoaka rehetra no laharam-pahamehana amin'ny taona 7/12 io hiakatra noho izany ny tetibolan'ny ministera misahana ireo. Manambara ny ampiakatra ny saran-dalana ho 500 ariary sy ny kooperativa mpitaterana eto andrenivohitra amin'ny 4 oktobra ho avy izao no ampiatra an'io saran-dalana vaovao io izy ireo raha tsy midina hatrany amin'ny 500 ariary sy ny vidin'ny gazoal tsy nentina ny hevitra momba izany sy ny ATT androany raha nantsoina tamin'ny antso tarbi. Tsy niandrela ny valikafatra taorin'ny nanafian'ny amerikanina ny tafika ara-dalàna any Syria nodaroan'ny tafiky ny filoha Bashar al-Assad bomba ihany koa ny fiaran'ny firenena mikambana izay ambaran'ny ao Damas fa manome vahana sy miraitsy kombakomba amin'ny tandrefana tapaka tanteraka ny fampiatonany ady. Falomitsidika ny tokantranonao indray nisy sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra ABC amin'izao alina izao ho miarabanao mpijery izany tsy dia miaraba ny santatra ihany koa. Miarabantsika any an-tokantrano any ary miaraba ny Edena Elia ihany koa ko asaina renao hanaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovao politika avy hatrany no anokafantsika ny vaovao amin'ny tsy alina ity. Mampametra-panontaniana ny maro ny fihetsika ireo mpanao politika amin'izao fotoana izao. Manana ny vinam-piarahamonina entina hampandroso an'i Madagasikara ve izy ireo raha toa ka tonga eo amin'ny fitondrana? Saika fanenjehana sy fanaratsiana no vizin'ny mpanao politika maro amin'izao fotoana izao, indrindra ireo mijoro ho tsy mankasitraka ny fitondram-panjakana ankehitriny. Rehefa anontaniana nefa ny olom-pirenena dia tsy misy mahalala hoe inona no vahaolana mifono fahagagana azon'izy ireo entina eto Madagasikara. Vokatry ny fihetsika ireo mpanao politika ireo dia tsy misy ny ady hevitra ifandresen-dahatra momba ny asa fampandrosoana. Jôran-dre mananjara. Tsy vaovao amin'ny vahoaka malagasy intsony ireo olona milaza ho mpanohitra ireo. Tsy tokony agaga raha toa ka tsy misy mpanaraka ny fidinana an-dalambe sy ny famorim-bahoaka etseroa ka sain'izy ireo atao hanokara-panjakana. Maro tamin'izy ireo no efa teo amin'ireo fitondrana ny fandimby teto amin'ny firenena. Efa samy mitondra ny vinany tsirairay avokoa isan'izany ny antoko tima izay nivadika ho mpanohitra tsy ela akory izay. Raha ohatra ka tanterahana daholo zavatra ny tany sekteur io efa tsotrotsoa Madagasikara. Tena teneniko izany. Satria resaka projet, resaka asa, resaka tena fotony tena direkta any am-bahoaka, zay matimatesana. Zay tsy hain'io andao menay ary samy fanambana samy fanamby amin'ny vahoaka zay. Fa tsy midila, tsy mipaika koa, tsy miandry baolina amin'ny tontony zany fa tonga dia tafavoaka io. Ny filohan'ny antoko tima izay miezaka ny manatsara tarehy amin'izao fotoana izao rehefa avy niteraka grevy sy fitokonana noho ny fomba amam-panao teo amin'ny fitondrana fonizy mbola filoham-pirenena. Amin'izao fotoana izao milaza ho mahavita fahagagana avokoa izay tsy eo amin'ny fitondrana ny firenena tsy naomby izy ireny matoa izy ireo nesoran'ny vahoaka ho hiatrany ireo olom-pirenena manoloana izany. Matoa izy niala tamin'ny ohatra ny niala tamina fitondrana izay nametrahana azy ny andraikitra ny raisiny a dia
tsy tanteraka le vina sady tsy manana vina zany izy a fa rehefa misy ny fifidianana sy misy ny propaganda dia ananany be dabe le vina fa rehefa tonga amin'ny toerana izy a tsy manana vina faraparosoana zay ohatsy ny efa betsaka ihany reo efa teo izay fa alohan'ny nidirana amin'ny toerana ohatsy samy manao izay avita azy daholo nefa rehefa tafapetsaka ohatsyny samy manao an'izay afehan'ny paosiny ihany zay aloha ny hevitro manokana zany raha ny vinam-pandrosoana amin'ny ara-piarahamonina zany rehefa samy mandray any araka ny tandrifo ny tsirairay mety tokony isy ihany la fandrosoana fa raha vao metehatsy amin'ny resa-pôlitika zany dia tsy mety mihitsy ty fandrosoana eto amin'ity firenentsika ity fahitako anazy aloha le mpanohatsa eto amin'ny firenena mety hoe le fampandrosoana aloha zareo mety manana tetika asa ihany fa mety hoe voareborebon'le mpanao politika sasany zareo dia tsisy vina sy tetika asa ahafahana mampandrosoa an'la firenena ohatr'izay zao ny ahafahako mamantatra anazy dia raha hoe resaka fampandrosoana aloha raha ny tokony izy zao ny aty amin'ny raha fampandrosoana dia ny sosialim-bahoaka aloha zany tokony laharam-pambehana voalohany satria ny vahoaka no antoko ny fampandrosoana an'la firenena ahafahana mampandroso sy mivelatra bebe konkoa zany ho an'ireo mpanao politika sasany izay nivadika ihany koa antokom-panohitra kehitriny rehefa tsy nahazo ministera taorin'ny fangatahana toerana sy ny fanaterana CV teny Mahazoarivo sy Ambohijatovo rehefa ny angavy mafy sy ny talao nefa tsy voatendry ho masoivo any ivelany rehefa tsy nahazo avara-patana tamin'ny resaka tany tetsy Andohatapenaka lasa mpanohitra izy ireo tsy azo lazaina ho mpanohitra rehefa tsy manana vina sy tetikasa entina ampandroso hoy ny solomavim-bahoaka nanazava eto Madagasikara aloha dia tsara fantatrinao fa sitry mpanohitra fa le olona ireny zany izy nao a dia nisy an'le olona hoe manimanina tokony resipta sady amin'ny olona zatsy ny nytady toerana zany amin'ny amianarana an-dalambe zany ka tsy dia mataitra satria avy alohany vahoaka isarana azy ireo moa zany mandeha eran'ny province ty a fa za aloha tsy dia mataitra ahy zany ireo milaza hoe tsy mandeha raha atao fanjakana amin'izao fotoana zao ho izy ireo zany fa reo zany menina maso mikipy sy sorona marenina ka ny anakahy dia hoe raha ohatra ka tiany malagasy tokoa reo zany azinao a dia mba raivo ny teny sora samazina hoe hazaivo ny ray aman-drenao zay fotoananao satria finidin'ny olo ary demokratika zany olo io ary fantatsinao fa nivoaka tamikoa izy olona reo ah izao zany tora zao sisy ampimirakina ny Madagasikara ty zany zany hoe mandrisinyro ataonao zany na dia milaza hoe naja ireo teo fotoana andro ireo teo fa reo filana voasiary arakalazaiko ty hoe reny zasy le morofanaovana kabraraky fotsiny atao Madagasikara zanao a dia sy mieritreritra fampandrosoana zany fa zavatra hoe alakotana fotsiny karanakay zany io dia mila andraisana mezira satria mba misy any anga zavatra hoe azo leferiny satria efa miditra miresaka fipivezany zanareo tsy misy amin'izy ireo manaiky ny isian'ny adhevitra irosoana amin'ny fampandrosoana eo amin'ny mpitondra sy ny mpanohitra tahaka ny any amin'ireo firenena mandroso rehetra zary lasa fanakianana sy tsikera tsy araim-baholana ankoatra ny fandravana sy ny fanonganam-panjakana izay hoe manosika ny vahoaka malagasy ivoaka ny rafitra ao anatin'ny lalam-pandroenana ny talentan'ireo mpanao politika sasany eto Madagasikara ry androany fa anatevina ny hetsiky ny tsanganara malagasy amin'ny sabotsy izao ny antokotim efa nanome alalana anaovana izany fihetsiketsehana izany ny komina Antananarivo renivohitra vaovao ny fampandrosoana kosa indray rahampitso no igadina a New York ny filoham-pirenena Arizona-Armampianina sy ireo delegasiona malagasy tariny ny resaka fifindramonina izay olana iombonan'izao tontolo izao no horesana amin'nyity fivoriam-be fa raika amin'ny 70 ny firenena mikambana itsy hisy ny fandraisam-pitenena ny filoha malagasy amin'ny alakamisy alina ifohony zoma ho avy izao raha tsy misy ny fiovan'ny fandaharam-potoana everina fa hisarika bebe kokoa ny masony izao tontolo izao hitodika sy anampy an'i Madagasikara amin'ny fampandrosoana sy fanarenana ny firenena taorian' ireny vanim-potoana sarotra sy nametra takaitra lalina ny kabary ny filoham-pirenena malagasy andrasana ihany koa izay mety ho resaka momba ireo nosy manodidina ny Madagasikara fa vaovao mikasika ny fandrafetana ny tetibolam-panjakana kosa indray ho fantatra amin'n'ity herinandro ity ny filana ara-bola ny ministera tsirairay aroso ao anatin'ny tetibolam-panjakana amin'ny taona 70 sy 2000
Amin'ny volana novambra ho avy izao no lanina eny anivo ny parlementa ity volavolan-dalana ity mila fifantohana sy fotoana lava ny fandiniana ny tedim-bolam-panjakana hoy kosa ny paitoekarena ary tsy tokony afangaro ady hevitra politika ny fandaniana izany. Ny tontolon'ny fampandrosoana sy ny fametrahana ny tanitan-dalàna ny tokony ho laharam-pamehana ao anatin'izany hoy kosa ny fanehoan-kevitry ny fiaramonim-pirenena. Clarisse Razairimanana, Albertin Ramelarivo. Tamin'ny herinandro ity no fepotoana farany nomena ireo ministera tsirairay nandrafetana ny tetibola ampiasaina amin'ny taona 7/2020. Araka izany, andro vitsy sisa dia ho fantatra ny tolokevitra avy amin'ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta andrafitra ny tetibolam-panjakana ho an'ny taona ho avy io. Raha ampitso no tanterahina ny fankatoavana ny vakiraokan'io tetibolan'ny ministera tsirairay io eo anivon'ny filankevitry ny governemanta. Andro ihany koa sisa no isaina amin'ny fanatanterahana ny conférence budgétaire iadian-kevitra mikasika izany ary amin'ny volana novambra ho avy izao ny fandaniana izany eny anivon'ny antenimieram-pirenena. Rehefa mandinika aloha difona nsotra an'io moa zany a, dia tsy maintsy misy aloha le travail de commission. Zany hoe any anatin'le commission tsirairay avy eo le izy nefa lalinina, dia any anatin'le commission zany efa misy spécialiste ao mandinika an'io alohan'ny hitondrana an'le izy eo amin'ny plénière. Ka raha le fotoana amin'ny akapobeany zany izy dia tokony ho ampy ihany raha ohatra ka tena mifatoka amin'le le loi de finance le budget an'le fanjakana zany le ady hevitra ao. Fa ny mampiahiahy fotsiny raha ohatra le izy ka lasa débat politika zany a, dia zay zany mety hoe hiteraka olana. Fa raha mamaky ny gazety mantsika zao dia ohatrany hoe équilibre politika ny tediavina amin'le budget sy le fandaniana an'le lalàna loi de finance amin'ny assemblée nationale zany. Ny tontolo ny fampandrosoana sy ny famokarana no tokony azo ny ampahany betsaka indrindra ao anatin'ny tetibolam-panjakana ary amin'ny alalana izany no ahitana taratra ny finiavan'ny fitondram-panjakana iroso amin'ny fampandrosoana ny firenena hoy ity paitoekarena ity. Misy anankiroa izy lasa betsaka loatra any amin'ny budget, any amin'ny fonctionnement, any amin'ny fampandehanan-draharaha amin'ny ankapobeany fotsiny a, na lasa betsaka loatra na amina institution anankiray. Ohatra hoe ny présidence-n'ny républika dia mahatonga zany zay fametraham-panontaniana hoe tsy any amin'ilay secteur de développement, tsy any amin'ilay ministère de développement zany mandeha le akabetsahan'le vola, dia hitantaratra hoe zany ny volonté na ny tanjona tena tiany ilay le assemblée nationale sy ny mpitondra zany hotratrarana. Ny fametrahana ny tanitan-dalàna izay fototry ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana ny ady amin'ny kolikoly tokony ho hita mazava amin'ny fandrafetana ny tetibolam-panjakana ny finiavana iroso amin'izany hoy Serge Razafimahova, mpikambana amin'ny fiarahamonim-pirenena CDE. Le fametrahana an'le fanjakana tsara tantana io a de hoe miainga amin'io zany, tokony tsy andefitra zany ny fanjakana amin'ny ady amin'ny kolikoly na iza na iza tokony ambany lalàna avokoa. Manomboka reny filoham-pirenena ka hatrare amin'ny mpitarika posy, tokony hitovy zany a eo amin'nylohan'ny lalàna zany a ny malagasy rehetra. Zay ihany nafahatsika mametraka tanitan-dalàna sy firenena tsara tantana, satria rehefa mipetraka amin'ny tanitan-dalàna de mipetrapetraka kokoa ny fanarahana ny firenena tsara tantana na hoe état de droit et bonne gouvernance. Araka ny fanazavana nomen'ny Premier ministre lehiben'ny governemanta, ampitomboina ny vola entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny vola entina anampiana sy anatsarana ny tontolo ambanivohitra ary ny anaovana fotodrafitrasa ara-tsosialy anatsarana ny fiainam-bahoaka amin'ny taona 7/2020. Azo antoka izany fa hiakatra ny tetibola ampiasain'ny ministera ny fiarovam-pirenena, ny zandarimarem-pirenena, ny polisim-pirenena, ny fambolena sy ny fiompiana, ny fahasalamana ary ny fampianarana. Ce développement économique.
fampiasam-bola sy ny fananganana indostria eto amintsika ity lalàna apetraka eto amin'ny firenena ity anamora ny fampiasam-bola ary anampitosika ny paikady amin'ny fisarihana ny mpampiasa vola izany araka ny fanazavan'ny mpahitoekarena Clarisse Razayarimanana sy Albertin Ramialerivo no nanao ny fanadihadiana Lalana vaovao ifeny fampiasam-bola eto amin'ny firenena. Teboka roa lehibe no tena misongadina ao anatin'ny volavolan-dalàna ho an'ny fampandrosoana ny toekarena ity hoy ny fanazavan'ny Fredy Mahazo Asy solombavam-bahoaka sady mpahitoekarena ihany koa. Io moa zany dia metraka hoe atao mazava tsara fa vaindondraraha zany eo amin'ny fanjakana zany a ity resaka taozava-baventy na industrie ity zany. Ca mazava ho azy fa misy fanamorana zany eo afampidiram-bola vola madio no resahana eto moa zany misy fanamorana ihany koa ny resaka haba io moa zany zavatra azo ifampiresahana io eo koa moa zany misy dinidinika izay atao amin'ny resaka fananantany zany hoe mazava tsara amin'le vahoaka zany hoe inona ny tombontsoa ho azo raha ohatra ka mipetraka eo amin'ny toerana anankiray ny indostria anankiray. Isan'ireo paikadim-pirenena ho an'ny fampiroboroboana ny tontolon'ny indostria eto amin'ny firenena ny fametrahana ny lalàna ho an'ny fampiroboroboana ny toekarena io. Manomboka mitodito eto Madagasikara ireo mpampiasa vola avy any ivelany ankehitriny mitakezaka atao eto amin'ny firenena ihany koa nefa izany. Tokony mijery ihany koa tsika mpiaranombona antoka akoatra ny ireo zay efa mahazatra misy moa zany ny zareo aziatika misy ny banque de développement ny BRICS zany hoe pays émergent ireo de tokony atsona ho tonga aty fa reo olonareo mazava ho azy raha ohatra ka hitany fa hitany aloha le potentialité zay misy aty amintsika hitany fa misy tontolo zany misy ezaka atao amin'ny fanatsarana ny tontolo ny fampiasam-bola na climat des affaires dia ho tonga reo olonareo fa anjarantsika amin'izay zany no manao an'le resaka formation sy mametraka zany ny fepetra mba hahafahany ny any amin'ny oniversité hiara-hiasa amin'ny sehatra tsy miankina. Efa miarina tsikelikely ny tontolo ny famoronana orinasa eto amin'ny firenena 275 ny orinasa vaovao ny orina teto amintsika nandritra ny enim-bolana voalohany nitombatra amin'ny 5,100 ny ohatra tamin'ny antotanisa tamin'ny taondasa izany araka ny antotanisa navoaka ny ministeran'ny indostria nanomboka tamin'ny taona 5,800 asa 4,000 mahery no niforona tamin'ny fiverenan'ireo orinasa afakaba teto an-toerana isy orinasa afakaba telo lehibe izay mahazaka mpiasa hatramin'ny 500,000 ihany koa ho avy eto Madagasikara mialohany farany ity taona ity araka ny fanambaran'ny filohan'ny fikambanamben'ny orinasa afakaba GEFP nitetika asa ho an'ny tanitsasin'ny tanora any ambanivolo ankilan'izay ny prozermo izay amorona asa hatrany amin'ny 5,000 any ambanivohitra ankoatra ny asa avy amin'ny sehatra tsy miankina eo ihany koa ny fandaharana asan'ny fitondram-panjakana amin'ny fandraisana mpiasam-panjakana 5,000 no isan'ny mpampianatra ho raisina ho mpiasam-panjakana hatramin'ny taona 8,800 ny 3,000 amin'ireo no tafiditra tamin'ity taona ity eo ihany koa ny fanokafana ny orinasa sirama ao Nosy Be sy Brikaville ao anatin'ny fiaraha-miasan'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana izay hanome asa mivantana sy ankolaka ho an'ny olona anarivony. Fametrahana ny fenitra ho an'ireo fotodrafitrasa mpifandraisana sy angovo efa lany ny andro ny fenitra raina amin'ny fananganana fotodrafitrasa momba ny fifandraisana sy ny angovo eto amintsika sy mifanaraka amin'ny toetrandro eto amin'izao fotoana izao tsony nitanjaka ireo fodidravitrasa momba ny fifandraisana sy mitondra herinaratra eto amintsika iroso amin'ny fitadiavana fomba vaovao hiarovana ireo fodidravitrasa sy alana amin'ny faharefonin'izany ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao nisy moa ny atrika asa izay nitanterahana mikasika ny famolavolanany toro lalana momba ny fananganana ireo karazana fodidravitrasa ireo eto amin'ny firenena ary nitanterahana teny anosy izany atrika asa izany tamin'n'ity androany eo amin'ny sehatry ny fitaterana kosa indray sy nanao fanambarana ireo kooperativa mpitaterana eto andrenivohitra fa mpiakatra ny saran-dalana 500,000 amin'ny 4 ny volana oktobra ho avy izao
Ies ne faptina na iusarandala na iura tu cat smidna mni vidni dimanzat suruari vu ariaj ni sulca gazual la uizreu na nazav hari nambaran izreu ianku fambula mianj ni fanapin izai tu cunuaz izreu tam ni tauna dimembe ful suruari izreu am nizofto na izau fanam panazavana mumba izai joran gemenazar. Tsy nanjain'ny ministera tompona andraikitra ny fepotona nomendreo avy ao amin'ny kooperativa pitaterana amana ny olana eo amin'ny vidin'ny solika raha ny fanazavana izy ireo voatery tsy maintsy ampiakatra ny saran-dalana izy ireo tapaka fa hiakatra ho 57 ariary izany rehefa nisy anefa ny fampidiniana dia ho akarina ho 500 ariary aloha hatreto izany. Ny zavatra nahagaganay rehetra mihitsy dia hoe maninona indray a no esansa ny nampidinina esansa zay ataoko hoe marina fa ilain'ny vahoaka malagasy ihany koa famanina le gazoal zay miantoka ny sakafo mety ambolany a voatabia sy tongolo sy ny ataontsika hoe ny piesy ilainay amin'ny alalan'ireny avany amin'ny pôly ireny a vetiny areo inoty semiremorka maninona reny tsy nahidina le gazoal tsy isan'ireo mahazo fanampiana intsony ny kooperativa pitaterana raha ny fanazavan'ny tompona andraikitry ny UCTU hatrany ao anatin'izany ihany koa ny jirama ny imo ny cantine scolaire manoloana izany nanao fanambarana izy ireo fa tsy hiverina velively amin'ny fanapaha-kevitra izy ireo raha tsy misy ny fandraisana andraikitra le subventionany a vary mangatsika ny fanjakana iny tamin'ny taona 2015 tsy voalohany tamin'ny taona 2015 le subvention de zay a 2016 zany tsy nahazo mihitsy nanay ariariara niaraka nyresaka tamin'ny banque mondiale zay a ary tsy namahazo tsony a subvention transport a jirama a imo a ary ny cantine scolaire tsy mahazo tsony zany tsy mihanjareo tsony. Nivoaka tamin'ny alalan'ny fivoriany kooperativa UCTU maranio izany fanapaha-kevitra fampiakarana saran-dalana izany andrasan'izy ireo ny hoavalin'ny ministera tompona andraikitra rehetra momba io fangatanaizy ireo io ankilan'izay ihany koa nefa tsy misy fiatsarany ny kalitaon'ny fitateram-bahoaka amin'ireo taxi be maro eto andrenivohitra maro ireo tsy manaja bokona andraikitra miverina antsasadalana mampidina mpandeha antsasadalana eo no manao taingimbe sy ny janona ela amin'ny toeram-piatsonana ankoatra ireo ny loto sy ny tsy fanajanam-pandeha ataon'ny mpamily sy ny mpanampin'ny mpamily miverina ao anaty adihevitra avokoa izany manoloana ity fanambanana ampiakatra saran-dalana ataon'ny mpitatitra ankehitriny ity. Ho toy izy tsika hatrany ny fampahalalam-baovao aorinona ireto dokam-barotra ireto aza misaraka aminay. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté. Coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et à Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16 033 13 785 88. Avec Malalati, formés dès aujourd'hui et professionnels dès demain. À chaque fois que je mets mon caleçon,
Je me souviens des couches-culottes Patapon. Avec les couches-culottes Patapon, tout est plus simple, plus d'attaches, et hop, on l'enfile comme un slip. Bébé est au sec, sans fuite, et parfaitement à l'aise. Couches-culottes Patapon, on l'enfile comme un slip. Patapon faune. Hey, malinanao ici. Bijouterie, vite vous la mail. Tu gavas malaga en galère ici. Tara la lande, à mon premier étage, box 08, à Pita Central Hotel. Nayan Kyo en building complexe à Peflou. Vomitia vavade à Milan et Gavi. Fana magie en vavade en nerebus à Peflou, à Pita Fengunan. Azadunan in tout jacara panoudra. Galère ici, Tara la lande. Téléphone 034 54 816 18. Na building complexe à Peflou. Téléphone 033 79 830 63. Tonga soa to amin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao eto amin'ny ABC. Ny zava-mahadombelona sy ny adolatsento no anoizantsika azy. 70% ny mpianatra eo anelanelan'ny 13 hatramin'ny 17 taona no efa nanandrana na nikitika zava-mahadombelona. Isany nampiana ny fahasipahaizana ny mpianatra amin'izao fotoana izao ny andrakandrana amin'ny fidorohana zava-mahadomelina no ny fahaverezan'ny fitadiana ho an'ireo izay efa miankindoha amin'izany ho an'ny ivotoerana iray izay misahana ny fijaboana ireny olona marary vokatry ny fidorohana zava-mahadomelina sy ny fisotroana zava-pisotro mahamamo ireny dia mpianatra manodidina ny 70 taona hatramin'ny 20 taona ny 57% ny olona izay tsaboana ao amin'ny ireo miaraka amin'ny ray aman-dreny avokoa moa ny 50% ireo tsaboina ireo arantsika avy hatrany antsipirihana izay vaovao izay. Ny rongon-dravina na ihany koa vovony afangaro amin'ny sigara io matetika no andraka andramanakizy amin'izao fotoana. Tsy eny anivon'ny fiarahamonina irery ihany no ahitana izany fa hatrany ampianarana aza. Tsy mbola ampitaona akory ny ankamaroan'ireo mpifoka dia efa manandrana noho ny fahitana ny ataony namany sasany. Sy fotoana zany dia mafoka sigara. Fa mafoka moly koa fa sy nafeno tonga dia mifoka tonga dia eo tonga dia eo masony ray aman-dreny tonga dia tsy bedy mihitsy. Nahita mpandry mandeha akamo dia nanandrana nanaraka an'zareo ohatrany mafanina be ilay izy. Matetika ny olana misy eo an-tokantrano no antony voalohany mahatonga ny fifoana ankizy ny zava-mahadomelina. Ao ihany koa ireo miafina amin'ny ray aman-dreny rehefa mifoka. Misy ireo efa zatra ka tsy afaka intsony. Misy kosa ny sasany amin'ireo efa tonga saina ny mahatsapa fa misy fetrakany amin'ny fahasalamana ny andrakandrana tahaka io. Nanandrana fotsiny fa tsy mifoka. Zaka ny saika fa le olana amin'ny fiarahamonina raha ohatra anao misy defaut amin'ny fiarahamonina dia ozony io le mamorindray ry zay ntsiny zay ny tonga dia zay fotsiny le reflexako personnel. Tena fady anahy mihitsy mihinana an'iny satria efa nanandrana zany tamin'ny nanao miarabelona dia tena tonga dia nitondra taketra. Dia nijanona tanteraka mihitsy ny ako. Vay. Efa nanandrana zany fa ohatrany tsy mety amiko ilay izy dia nijanona. Tamin'izaho efatra ambin'ny folo taona dia noho ny 50 taona zany nanao baolina dia ilay sepotra rehefa tonga any ambony terrain dia izay no tonga anaty tsy foka. Tsy ny fahasalaman'ny vatana ihany no lasibatra voalohany amin'ny fidorohana zava-mahadomelina fa ny fahasalaman'ny saina ihany koa raha ny fanazavan'ny mpanabe iray. Amin'ny manam-panabe anay zany a ny fikasihan'ny ankizy ny zava-mahadomelina dia hita fa tena poizina amin'ny fivoaran-tsaina indrindra indrindra fampandrosoana amin'ny lafin'ny fanabeazana satria miteraka ny fanadinoana ary tena ny voka-drasiny dia ny fahaverezan-tsaina ka na inona ny ezaka ataon'ny mpanabe raha vao ny ankizy mikasika zava-mahadomelina dia tsy tafita mihitsy ny tanjon'ny fanabeazana. Maro amin'ireo ankizy ihany koa nefa no manana olana eo amin'ny ray aman-dreny na eo amin'ny fiarahamonina saingy tsy samamboraka na mitantara izany. Ny fifoana zava-mahadomelina no heverin'izy ireo fa vahaolana. Eto amin'ity ivotoerana iray izay mitsabo ireo tsy salama noho ny fidorohana zava-mahadomelina ity efa nahatratra 500 ireo olona notsabony tato hatramin'izay. Tsy mbola ampitaona avokoa ny 57%'izy ireo ary ny 10%'ireo no mandeha irery izany hoe tsy miaraka amin'ny ray aman-dreny mandritra ny fitsabony. Maro ny voka-dratsy ateraka izany. Ny zavatra misy ihany koa amin'ireo ankizy izay tafiditra ao anatin'ny fifoana rongony sy ny fahazarana matetika dia hoe efa misy ny alatra madinidinika izay ataony a manomboka amin'ny hoe vola mipetrapetraka na zavatra madinidinika. Ny anton'izay dia satria efa
misy filana tafahoatra ho aminy a dia mitady izay fomba rehetra ireny ankizy ireny a ahitana vola ahafahany mahazo a an'ilay zava-mahadomelona. Ny zavatra misy moa amin'izao fotoana izao izay hoe mampalahelo dia ny hoe manodidina ny sekoly amin'izao fotoana izao sy eraky ny fiarahamonina dia efa misy ny tambajotra isan-karazany ireny mpivarotra rongony a ireny a izay iantsoana antsika rehetra izany a hiara-miainga ny amin'izay hoe tokony hanavotana an'ireny tanora sy ankizy ireny a mba ho fisoroana ny voka-dratsy ateraky ny zava-mahadomelona. Ao amin'io ivotoerana io atranjy ny 50% ireo tsabonao no narary vokatry ny fisotroan-toaka, ny 50% vokatry ny fifohana sigara ary ny 50% vokatry ny rongony. Azo atao ny mitsabo tsara ity aretina ity. Ny fandraisana an-tanana azy a dia mizara roa nefa mifampiankina sy mifameno. Misy ny antsoina hoe cure de sevrage na fanadiovana amin'ny vatany a amin'ilay zava-mahadomelona izay noraisina. Misy fitsaboana ara-panafody atao amin'izy ireo amin'izany a ary mba tena hoe atrarana ny tanjona hoe fialana tanteraka amin'ilay fifoana rongony mba hialan'ny olana isan-karazany indrindraindrindra ny ara-pahasalamana sy ny amaha-olona. Dia misy ny koa ny antsoina hoe psikoterapia na fanohanana azy ireo ara-tsaina mba tsy hiverenany intsony amin'ilay fifoana izany. Matetika ny fiarahamonina, ny fihetsikasehon'ny iray aman-dreny ao an-trano toy ny fisotroan-toaka na fifoana sigara imason-janaka no isan'ny mamevana ny fidiran'ny tanora lo loatra amin'ny fidorohana zava-mahadomelona. Tanjona apetraka ny mistera amin'izao fotoana izao ny ampiakatra hatrany ny tany fahaizan'ny mpianatra manomboka eny amin'ny ambaratonga fototra hatrany amin'ny ambaratonga ambony. Tsy afa misaraka amin'ny ady atao amin'ny fandraisan'ny tanora sy ny adolatsen'ny zava-mahadomelona nefa izany. Tranga mpiaramonina kosa indray sy mbola naverina any am-ponja indray ireo ny rinina filohan'ny afary malagasy daorin'ny fitsarana azy androany. Tsy fantatra moa fa nahazo AMD vaovao amin'ny afera hafa indray ity mpitarika fikambanana iray ity. Amin'ny 4 Oktobra ho avy izao no ivoahan'ny valim-pitsarana ity fiarahamonim-pirenena. Voaroiroy tamin'ny fanambakana olona ity ratsahivina dia olana teo aminy sy ny solombavam-bahoaka iray no ny atomboan'ny fitoriana ary niseho tsikelikely ihany koa ireo milaza fa no solokiny sy nambakainy tamin'ny resaka tany. Fa hotohizantsika eo amin'ny vaovao mikasika ny frankofonia kosa indray, roa volana katroka sisa dia higadona ny fionana tapo ny firenena amin'ny teny frantsay izay atao eto Madagasikara. Efa tonga eto ihany koa ireo avao amin'ny sampan'ny kolotsaina avao amin'ny OIF hifanakalo sy fampizara traikefa mikasika indrindra ny politika iombonana entina mandrindra sy mamatsy vola ary mampandroso ny sehatry ny kolotsaina eo anivon' izany tsy fikambanana iraisam-pirenena izany. Jaora Andriamananjara. Fifampizarana ara-kolotsaina eo amin'ny lafiny rehetra no hita mandritra ity seminera telo andro izay nanomboka androany ity. Zava-dehibe ary singa iray isan'ny mitondra amin'ny fampandrosoana maharitra ny kolotsaina raha ny lahateny nataon'ny talin'ny kultora ao amin'ny OIF. Isongadina amin'izany ny fahaiza mitantana ny politika ny kolotsaina, ny fampandrosoana ny indostrien'ny kultora ho izy hatrany. L'émergence d'une industrie culturelle, d'une entreprise créative ou tout simplement d'une économie de la culture dépend d'abord du cadre réglementaire, juridique et tout cela rentre dans le cadre d'une bonne gouvernance culturelle, des politiques culturelles à mettre en place. Tombolo lehibe ao an'i Madagasikara ny mampiatrano ity seminera ity raha ny fanazavan'Andriamatoa Mauricio Charles Poti mpitondra teny ministry ny kolotsaina teto. Azo ny anjarany ireo mpandalany vakoka sy ny kanto malagasy amin'ny trakefa izay hozarain'ireo mpampiofana avy aty amin'ny ranomasombe indiana mandritra io telo andro io ary ho isan'ireo hitondra fampandrosoana tokoa. Zany kolotsaina zany eka zavatra ataontsika hoe fanohitra anankiray ngezabe amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena ka ty zany hoe tsy vitany hoe fampizarazarahana traikefa zay fa fampianarana ihany koa famana fisa zany zay traikefa ananantsika tsirairay avy a rehefaveo mba hoe fametrahana amin'izay mitokony izy hoe zany hoe kolotsaina zany amin'ny lafiny ekonomika zany le izy. Ibana amin'ity atrikasa ity ny fanamafisana ny fahalalan'ireo mpandray anjara eo amin'ny resaka filoboroboan'ny indostria ara-kulturaly, fahaizana mandrefy ihany koa ny mahazava-dehibe ny paikady sy ny famatsiam-bola, ny fahaizana mamorona eo amin'ny sehatra ny kulturaly. Ity atrikasandraony ity izay nosokafan'Andriamatoa Malik Sara taleny birao regionaly ny ranomasombe indianina.
Vovao avy any Mahajanga kosa indray sy ny verina indray ny fitokonan'ny mpianatra tany amin'ny Oniversiten'i Mahajanga Omaly Maraina ny fitakinan'ny vatsim-pianarana sy ny saran'ny fianaran-drara no antony izao fihetsiketsehana izao. Fefitsilo sy vatovatobe no nabana ny vavahady fidirana ao amin'ny campus Ambondrina Efefy izay nataon'ny mpianatra mba tsy hahafahan'ny mpampianatra miditra ao an-toerana araka izany teny amin'ny 200 metatra tsy hidirana ny oniversite noho ny fampiresaka izy ireo. Raha nambarany tompon'andraikitra ao amin'ny oniversite ny vatsim-pianarana dia efa nanomboka tamin'ny herinandro teo ny fandoavana azy ny 500 ny saran'ny fianaran-drara kosa efa voaloha avokoa efa eo an-dalam-pamoahana ny ambiny ny eo anivon'ny ministera manazava ny zavan'ny tranga tany an-toerana ny mpanao gazety avy any Mahajanga Sambatra Desire Rico. Maraina tokony tamin'ny fito tonga teny an-toerana ny filohan'ny oniversite Mahajanga izay fanao ny fasian'ny voalohan'ny herinandro ny fananganan-tsaina dia talanjona raha nahita barazy teo amin'ny fidirana eo vavahadin'ny campus Ambondrina. Teo amin'ny vavahady moa zany dia nahitana an'ireo vato tsilo izay tena manoana tsy hafahana miditra makany campusny Ambondrina. Verina ry zareo avy eo amin'ny oniversite rehefa nahitany zavatra io dia nakantsoka anao vazira. Tonga teny an-toerana moa izay nanao fanadiovana rehetrarehetra dia hita teo amin'ny rindrina eo amin'ny varavarana zany ny soratra ngezabe hoe mitaky ny borsa 4 mois izahay ary tsy tsaritra ny fangatahanay raha tsy mivaly ny fandoavana ny borsa io. Fangatahana tsotra nataon'le mpianatra zany hoe marihana izy io fa andiana mpianatra vitsivitsy no mitarika an'izy io fa tsy hoe le mpianatra rehetrarehetra zany hoe le fikambanana atao hoe bidioma zay dia filohan'ny fikambanana io sy ireo manodidina azy manao an'izao fitakiana zao ary tsy fantatra marina hoe inona tena fonosy ny ambadika aloha fa treto amin'izany ny fahitana azy a zokatry ny fidimandele mpanao politika taty Mahajanga ny atinatongan'le korotany any amin'ny oniversite Mahajanga zofotoana zao. Ho any amin'ny faritra Androy kosa isika mitaraina noho ny fahatapahanjiro lava reny ireo mponina any amin'ny toerana iny efa ho 5 andro izay. Adiny 3 ihany sy ny jiro any toerana no mandeha ary eo amin'ny distrika Nambovombe no tena hiaranjanjy ny tsy fisian'ny solika mamaty sy mampandeha ny herinaratra no mahatonga izany raha ny fanazavan'ny lehiben'ny faritra any Androy sy ny jirama ihany koa etsakilan'izay dia tsy manome antony mazava mikasika izany arantsika ny fanampanazavana satria ny responsable any Androy milaza fa le kota tokony ho azony Androy isaky ny 15 mihitsy ny tsy ampy au lieu de mahazo 21 000 litres par 15 jours ny Androy dia lasa 4 000 litres ny azo. Mariana moa fa any an-toerana ihany koa amin'izao fotoana izao dia manomboka maina sy tsy misy rano a ary tafakatra hatramin'ny iray etsy ariary a ny iray gony amin'ny vary any an-toerana raha ny fanajajiana ny fanampanazavana voarainay atranjy. Zava-baovao iray hifampizarana aminao ihany koa tahaka ny mahazatra antsika ato anatin'ny fampalalam-baovao dia efa misy mahavita amin'izao fotoana izao ny fiara afaka avadika ho helikoptera. Tsy mbola ho atoato no hita eny anivon'ny tsena raha ho antsika aty Madagasikara izany tsara nefa ny fampiresahana izany mba ahitantsika ihany koa fa tsy mitsahatra ny mamorona sy mitady vaaolana namorana ny fifamezivezena ny any ivelany any arahantsika avy hatrany ary ny sary momba izay. Araka ny efa noresana tamintsika hatrany moa dia hitantsika amin'ny fampalalam-baovao hatrany ny vaovao mikasika ireny fanovana ireny fa hivadika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena kosa isika tapitra ny fampitsaharana ady izay naharitra herinandro tany Syria niverina tamin'ny zera bomba indray ny tafika syrianina Omaly tao amin'ny tanànan'ny Alep sy ny faritra manodidina azy.
Karazana valifaty no nataon'ny Siri hoy ny mpanara-baovao maro omaly notafiny tafitiam-panao an'i Bashar al-Assad ny fiara-pitatitra ny famatsiana sy ny fanampiana izay nalefa ny firenena mikambana olona misa eny amin'ny 30 no maty vokatra izany fanafiana izany sy tao anatin'ny ora vitsivitsy nambaran'izy ireo moa fa no heverin'ny tao Damas fa mpioko mpitampiadiana izy ireo hoy ny ampaham-baovao azo atreto France 24. Il devait acheminer une aide. Tsonga chamin'ny toerana farany tokony alehan'ny fiara pitatitra fanampiana avy amin'ny firenena mikambana. Valo ambin'ny folo mahery ny fiara vaventy pitatitra ny sakafo, fanafody ary fitaovana samihafa no niarany daroka bomba omaly alina. Mpiasan'ny Croissant Rouge sy ireo mpamily maro no maty nandritra ity fanafiana ity. Fanampiana toy ny botifotsy ho an'ny mpitsaponenana, kosa ho an'ny zaza vao teraka sy izay mila izany no potika tsy misy raisina hoy ity mpiasan'ny Croissant Rouge ity. Ora vitsivitsy tory ny fanambaran'ny Damas fa tapitra ny fampitsaranady izay ny fanarahan'ny Amerikana sy ny Rosiana no nisiny ity fanafiana ity. Lasa ady efitra mandritra ny fihaonam-ben'ny firenena mikambana ity zava-misy ao Siri ity izay manomboka androany any New York. Omaly alina ihany koa dia efa nanao hevitra ny lehiben'ny diplomasia amerikana sy frantsay. Ho an'ny John Kerry, zava-dehibe ny famaritana ny tena tompon'antoka sy ny andraikitry ny firenena sirianina momba ity zava-misy ity. Ho azy ireo, fanafiana tsy mendrika sy tsy manaja ny lalàna iraisam-pirenena ity nitranga ity ary tompon'antoka tamin'izany ny fitondran'ny Bashar al-Assad. Ho an'ny loharano baovao hafa, karazana valikafatra nomen'ny filoha sirianina ny tandrefana sy ny amerikanina no nidaroka bomba na faty miaramila sirianina sy folo ity nataony tafika anabakabaka sirianina ity. Ankilan'izay, mbola mihevitra ary mino ny iverenan'ny fampitsarana ady any ireo diplomaty izay mivory any Etazonia amin'izao fotoana izao. Azo avela ny famerenana ny fampitsarana ady hoy ny ministry ny raharaham-bahiny frantsay. Tokony hodiniana ato anatin'ny fihaonam-ben'ny firenena mikambana izany mba hampidirana ny fanampiana ao Alep ary hamerenana indray ny dinika efa vita tany Genève. Faisons-le à cette assemblée générale sans tarder. En tout cas, la France agira de toutes ses forces. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay atranjy nanomboka omaly tany New York ny fivorimben'ny firenena mikambana voalohany mikasika ny mpifindramonina raiky amby fitopolo eo ihany koa moa ny fandiniana ny fifindramonina sy ny olan'ny mpitsaoponenana. Manodidina ny 50 tapitrisa ireo mpifindramonina maneran-tany amin'izao fotoana izao tsy mitsaha-mitombo io izy io noho ny ady sy ny krizy misy any amin'ny firenena sasatsasany. Fandiniana vonjimaika sy fanentanana ireo ao amin'ny firenena mikambana andray azy ireny no anton'ny fivoriana ampitomboana ihany koa ny fanampiana omena ireo firenena ny safidina andray ireo mpifindramonina ireo amin'izao fotoana izao. Firenena valo eo noho ny safidiny andray azy ireo toa ny Liban, Jordanie, c'est Turquie, France 24. Ny bantoerana nandritra ny fanomboana fivorimben'ny firenena mikambana New York ireo mpifindramonina sy ny olana nateraka izany. Ny anisarana ny faripianan'ireo mpifindramonina nentsiny ireo no tanjon'ireo firenena 350 ao anatin'ny firenena mikambana. Fanambarana natao tany New York amahana ny olan'ireo mpitsoponenana ireo hatramin'ny anomboany ady lehibe faharoa. Tafiditra ao anatin'ny dinika ihany koa ny fiarovana nanjon'ireo mpifindramonina ireo ary fanampiana bebe kokoa ireo firenena mandray ireo voankasika amin'izany. Tafiditra ao anatin'izany ary nahatonga saina olona maro ny zava-misy izay nampitsoaka olona maherin'ny efatra tapitrisa tany Siria sy ny fisafidianan'ireo mpifindramonina hafa mankany Eropa. Antaonany maro no efa nitadiavam-baha olana mahakasika ity tranga ity izay tsy mitsaha-mitombo. Ao anatin'ny fotoana fohy avokoa nefa no nandinihana izany. Manameloka ny fisiny tetika asa maharitra sy fanampian'ireo mpifindramonina ireo karazana fikambanana mandray an-tanany ireny olona ireny. Androany, ny antso firenena maherin'ny 40 isan'ny filoham-pirenena amerikana nandinika ity tranga tsy ahitam-baha olana maharitra hatramin'izao ity. Ny antso ireo firenena ireo izy andray mpifindramonina na koa anampy ireo firenena mandray ireny olona ireny. Tapitra hatreo indray ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity androany ity misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Toy ny fandaharantsika hatrany ny Prison Break saison 2 dia eo ihany koa ny horonantsary Appointment izay ihany koa no manakatona ny fampahalalam-baovao veloma tompoko.
Bijuterii vid volamena pe floana nu-l teu. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage.